Ewa za fa courage nento izy koa fa tafiaro aminanareo koa nanky amin'ny radio télé nakay ty eto ameko atsika tseky titre ny vaovao boka etsika mikorana. Fokontaniaranta nahitana taolampaty milanja 10 kg ireo ankizy milalao teo amin'ny manodidina aloha nahita izany. Mangarivotra raikitra ny fanarenana ny toatoatra miakatra amin'ny bloc administratif potika noho ny loza voajanahary nandalo teto Mahajanga izy io manao antsoavo amin'izay malalatanana lehibe ny fokontany. Fitateram-bahoaka tsy eken'ireo mpitariposy eto Mahajanga ny anesorana azy ireo eny amin'ny toeram-piatsonany eny Mahabibo. Loza ampifamoivoizana tamin'ny lalam-pirenena fahaefatriny moto sy bajaji ny fandony vokany olona roa ny naratra mafy. Basy anareo fa mitandrinesa tsara mangala place tsara nenty anareo amin'izay place nantianareo nanay ndraka hitandrinesanareo radio nakay télé nakay nankia matonalite atsika mivola eto nivola anareo zay fa pare hoe ino koa zaka volany radio télé nakay nankia ino kabary mandalo amin'ny tanàna hitan'ny laolo reo koa niany ambarako nanareo zany karakory jiaby atsika akory aly tsika amin'ny tanàna ty eto lan'izay manenty ndraka mitandreny nanay zay vola zaka raiky kabary raiky nandalo taminantsika teto Fokontaniaranta navy koa izy ty navy koa kabariny tolampaty ty koa tsy aizy ty tolampaty bokaya andia to ino hitan'olo tanaty gony raha io tamin'ny Fokontaniaranta tariky nomaly wilirany menjanary ndro korana aminantsika izy ndro mitantara hoe zao le zaka nisy tolampaty andiay atao ino boka natao karakory le raha ndawar. Tolampaty 10 kg efatra amin'ny 70 isa no hita tao anaty gony teny amin'ny Fokontany Aranta faritra voalohany ny andro ny latsinainy fa 5 ny volana martsa tokony tamin'ny 2:00. Ireo zaza nilalao manodidina ny sisin-dranomasina no voalaza fa nahita io tolampaty io voalohany ka nampiantso ny olobe. Ny ray aman-dreny teo an-tanàna avy eo no niantso ny mpitandro filaminana sy ny BMSS eto Mahajanga nijery ny zavamisy sy nanao ny fanadiadina mikasika ity tolampaty ity. Mbola tsy fantatra moa hatreto ny mbola tsisy olona mety an'laza hoe mety ho tompony na mombamomban'izy io mety olona eo efatra eo zany raha vinavinaina ny isan'le razana nakany an'le tolanareo saikisaiky atolape zany betsaka aminazy io no entina avy hatrany teny amin'ny bureau ny BMSS ilay tolapaty raha ny vaovao azo teny amin'ny mpitandro filaminana teny Analakely nilaza izy ireo fa tsy misy olona ahiny ho tomponantoka amin'ny tolapaty io ka izany no antony nandefasana avy hatrany ireo tolapaty ireo teny amin'ny BMS. Raha ny zavatra misy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga matety pitranga ny fahitana ilay tolapaty fa mampametra-panontaniana ny rehetra misy paka marina ve ireo tolapaty ireo satria saika arina fotsiny tolapaty ka izay vao misy mahita eny anivony Fokontany. Kabary raiky koa mandalo aminantsika koa tsika boka tamin'ny Fokontaniaranta tsika ndia amin'ny amindreo Mangarivotra koa Fokontany Mangarivotra io nisy vaovao raiky nandia tamin'ny radio télé nakay teto fa ela nandesinay teto resaka escalier mandia boka Mangarivotra manonga mandia amin'ny bloc iny tsy le raiky amin'ny population fa le raiky ambadika amin'ny trano président Fokontany Martin ato raha io fa motraka nenty motraka andro koa mahasara vao maika kabary koa anao mandalo amin'ny raha io anao fa kombiry to hoe tsô lavo tsô raha ty rodana eto niany maty atsika ty basy raha io ao fa commence mikarakara zany président ndraka olonazy reo mila manamboatra nan'le escalier simba mandia amin'ny bloc iny boka Mangarivotra mandia amin'ny bloc raha io fa amboarindreo atoato nambarany président ny Fokontany Mangarivotra Martin Willy nandia tary mbo izy tondro mitantara aminantsika le kabary nandalo. Asina fanamboarana ny totohatra miakatra eny amin'ny bloc administratif tafiditra ao amin'ny Fokontany ny Mangarivotra ireo malalatanana sy ny komite-tany eny an-toerany ny tomponantoka sy miantoka ny lany rehetra amin'ny fanamboarana
efa misy ny fangatahana fanampiny nataony lehibe ny fokotaniny sy ny komity pokotany teny Mangarivotra tamin'ny tompon'andraikitra eny anivon'ny faritra sy ny tompon'andraikitra voalohany eny amin'ny komina Ambonivohitra Mahajanga hatramin'izao fotoana sy ora itenenantsika izao tsy mbola misy ny fanampiny avy tamin'ny tompon'andraiki-panjakana izay voalaza teo ireo nanomboka tamin'ity herinandro ity kosa ny fanamboarana ho an'ity totohatra izay simba ity efa bolana zany sa telo volana ny cyclone Nahavano nandalo teto amin'ny firenena Madagasikara ary izay nanimba zavatra tokoa anisan'izany moa ny escalier miakatra amin'ny bloc miotsaka tanteraka izy io efa nanao antsoavy zay nanao nitatitra rehetra hoe io lalam-bahoaka io dia hatramin'izao zany moa tsy misy ny fijerena tsy misy ny resaka namba fiantsonana io inona ny tokony atao fa ohatrany tsy fantatra fa tsy mametsina dia amin'izao fotoan'izao moa zahay fa matompona ndraikitra satria ho tapaka io lalan'io dia fa mihetsika izahay ary misaoran'ireo izay marara-tanana izay mpanampy anay ohatra nanamboarana antony borao fokotany tony dia manentana ihany koa zany ireo izay tsara sitrapo rehetra izay olona rehetra mandalo amin'ny lalan'iny mba hanao ny fititsimbahetra anamboarana n'io lalan'io afahatsika mifamezivezy dia miantso koa ny fitondram-panjakana moa zany ny eo amin'ny mairie zany sy ny amin'ny région mba hisy koa zany etsika atao fanampiana anay amin'ny fanamboarana an'io lalan'io ho vita malaky satria izay be omby mery manosy izay be ny basy ka rehefa mafitrika atsika manao ny tsipaipaika sy ny fititsimbahetra dia ho vita malaky fa amin'izao fotoan'izao zany dia fa manao ny fanombohana ny asa izahay ka dia hisaorana mialoha ianareo rehetra izay anao ny asa tsara mangataka ny fandraisana andraikitra ataony tompon'andraikitra eny anivon'ny faritra sy ny tompon'andraikitra eny anivon'ny komina ny komity pokotany eny amin'ny fokotany Mangarivotra mba anampiana amin'ny fanamboarana ity totohatra izay simba ny rivodoza ity iny le zaka misy io tsy kabary hoe vandivandy to karahan'io fa hitatsika teo iny le zaka mandalo fokotany Mangarivotra iny président nentindro ny korana taminantsika teo fa problème raiky misy koa amin'ny tanàna eto reo mitondra posy reo ny kotaniny commune koa jira mitondra posy amin'ny lala aty amin'ny tanànatsika Mojangay aty tsy hoe ino marina ma le kabary tena tiandreo atao amin'ny valy minday posy reo fa ny kotanindreo koa reo io ao basy reo tsy natanty reo tsy maintsy nivola tamin'ny journaliste koa hoe zao ny kabary mandalo amin'ny anay ato koa ataony commune reo zay le zaka misy fa jerentsika reportage manamarina kabary jiaby io Aldora Kotoary Lala esory ny commune tsy mahazo mijanona eto amin'ny fiantsonany intsony ireo posy rehetra amin'ity toerana ampitany bazary mabibo ity efa ho herinandro izay tsy fantatra mazava ny tena antony analana azy ireo eto hoy ireo mpitondra posy efa amampolo taonany maro no nisiany ity toerana fiantsonan'izy ireo ity fa tsy nisy ny kitikitika izao zany raha tarehinay aminareo mpitondra fanampahefana sy mpitatana ny tsena sy mitatana ny lalana satria zahay zany tamin'ny toerana ity mivezivezy sady mijaly eto amin'ny toerana mahabibo ity satria efa ela zahay mandritran'ny taona maro mipetraka teto tamin'ny toerana ity na dia izy ro mitondra na dia izy mitondra zahay tsy ary niala tamin'ny toerana ity ohatran'izao vao androany zahay mahita fijalena agnatin'ny herinandro zao tsy miasa agnatin'ny toerana ity eto izay raha mba taraigny anay mampalahelo anay mila famonjena aminareo mpitatana rehetrarehetra nareo ray aman-dreny rehetrarehetra sy mifehy tanàna ty sy be ny tanàna satria mijaly zahay amin'ny toerana ty tia io toerana ty zany famelomanay vady aman-janaka anay fanovanay fitaovana rehetrarehetra fahavitanay zavatra fahavitanay fiainanay amin'ny toerana kely ty mahabibo ty kanefa amizao 2018 zao asorana eto zahay amin'ny toerana ty satria eto zany ro toerana famelomanay tegnanay eto ro toerana fahaizan'olo anay na dia olo bakany atsara rano mbala vola ateremena Analakely mitady anay deto ro ahitananay efa niezaka zahay mandritry ny herinandro zay mitady solution aminazy amireo ray aman-jeny mitatana lalana ty tsy ahitana lalana tsony ireo lehibe ny tsenareo sy ireo ny lehibe ny munisipaly tsy ahitana lalana tsony misy 20 mahery ny posy teto amin'ity toerana ity teo aloha na enan'ny commune ho valo izy ireo taty aorina ary izao izy hoe sorona tanteraka izao inona marina ny tena zava-misy inona no antony hanasorana azy ireo eto
raha nametraka izany fanontaniana izany reto mpitondra-posy reto tsy nisy na voavaly ny iray tamin'ireo mpiasan'ny commune izay tonga nanala azy ireo teny amin'ny toerana. Nisy accident koa nandalo tamin'ny tanànatsika tamin'ny Mojangay aty teto Nomaly après-midi raha io tamin'ny RN4 tariky takaiky ny lalatapaka teo bajaj ndraka moto koa ndro nifandona nisy olo naratra nambaran'ny reportage raiky ty sitraka amin'ny tantara izy ndo mikorana aminantsika le zaka nisy ino le natonga accident ty ino kabary nandalo tao alefa sitraka jijinao. Olona roa ny fantatra efa naratra raha toa kosa ka nahitana fahasimbana ny bajaja sy moto izay nifandona teny amin'ny lalam-pirenena faha-efatra manakaiky ny lalatapaka iny ny andro ny alatsinainy faha-5 ny volana marsa tolakandro teo. Zaka nisy teo zaho avy any nandeha asotema bajaja iny boka nanajotsola taloha tary eto izy misy bis afarany eto tonga defa misy client pitary izy tonga defa mivily tampoka izy tsisy clignotant tsisy ninona nefa izy tsisy rétroviseur lazaina nefa zaho fa bona tsisy nary klaxon anazy de mbola tsy mijanona foana izy faran'izay nidofitsy namako ry zao tanana zato ilan'ity tsy haiko mety misy mitolana tapaka donc de tongotsy anahy zany koa de ohatsan'izany ny navela de rehefa resaka teo zay de izy niteny hoe nde kaiky tompony zany ambarany fa manaiky ana arrangement de rehefa navy teo le tompony fa hoe za tsy ana arrangement ny fa samy manamboatra na inona ataonao ambarany de zay de lasa miverina rehefa saika andesindreo bajady de zany tena tsy mihetsika eo areo. Raha ny fantatra sy hita teny an-toerana tamin'io fotoana io dia olona roa no nitondra ity moto ity ka samy nahitana ratra avokoa izy roa ireo raha toa kosa ka tsy naninona nitondra bajaja. Tamin'ny fotoana nandalovana teny an-toerana moa dia mbola tsy tonga teny ny mpitandro ny filaminana nijery ny zava-misy fa samy ny fampiaino hainy teo ny roa tota. Fa zaka raiky misy amin'ny antsika mivola zao ty anareo mandeha amin'iny amin'ny bazary mahabibo surtout le mpivarotra amin'ny sisin-dala reo fomboy mpivarotra reo ao antsika mivola io za mivola aminanareo fomboy ireo safoke mitsamfo le plasy varotandreo manongana ento fofony kanaly ambany ao boka eo rano koa ma io karaha tsy haitsika hoe karakory matsaborina ento donc zay ndro azoko ranesantsika nanazy zay le zaka misy ampivarotra amin'ny sisin-dalana mahabibo iny mitsamfo maimbo rano jiaby mandia manonga rano boka anatin'ny kanaly io ao nambarandreo zay tsy maleo kabary karanty RTN anareo avy aminanay eto. Dibo-drano avokoa ny toeram-pivarotana ireo mpivarotra amin'ny sisin-dalana eto amin'ny tsenany mahabibo. Rano maloto avy ao anatin'ny lakan-drano ao ambanin'io toeram-pivarotana io no miparitaka aty ivelany. Eo ambonin'ny rano maloto sisa no mivarotra ireto olona ireto. Milomano amin'ny loto avokoa ny ankamaroan'ireo entana amidy amin'izao fotoana izao. Le olana zany de ty rano be miangona eto amin'ny plasy varotana eto ty satria isaky ny avy ny orana zany de bouché angamba le canal ao io fa tsisy manokatra mihitsy de lena be tsy azo itsahana mihitsy ny tongotra anay amin'ny tratran'ny alapotaka mihitsy mivezivezy eo. Ny problème na eto amin'ny devant sopliantso rehefa latsaka orana de zao doublava zao na client tokony anatiny vidy entana amintsika satria maloto. De taloha nefa ny zareo fanjakana mba mandefa olo foana manadio an'io canal io. Nefa nakehitriny amin'izao tsisy tsony za fanadiovana canal zany amin'izao fotoana zao. Ka eto zay miaina amin'ny rano amin'ny loto be miangona eto de io de sitrapony dalina io amin'izay vao ritra rano fa raha avy access le orana dobo foana zay eto mabibo ka mangataka an'zareo zay responsable zany mba naramaso akaiky ijery an'izao toe-javatra mahazo anay eto bazary mabibo. Tsetsina zany le canal amin'ity le ato aminay ato ambaninay ato ty de lasa misaoty mivoaka le rano zany de manjary lasa miakatra amin'ny arabe le izy. Efa ela izay no tsy ary nisy nanokatra ka nanadio ny lakan-drano io intsony. Raha ny fanazavana azo dia mifanjana ny mpivarotra anadio ny lakan-drano izay ao ambanin'ny toeram-pivarotany miandro baiko avy amin'ny commune mitondra fofona maimbo eto amin'ny manodidina ihany koa izao toe-javatra misy izao. Ankoatr'izay tsy lavitra eo amin'ny toerana io misy fantsona mitondra rano ho an'ny orinasa Jirosoany malagasy vaky ka miboiboika ny rano avy ao. Vao maika manampitrotraka amin'ny fahadobona mahazo an'ireto mpivarotra ireto izany.
Tio vaky zay fa miteny amin'ny jirama tsy mety azony le fitarianany nefa ny amin'ny placenay dobo sady le dalo koa amin'ny tsientsina hafa ela io tio vaky io. Rehefa tonga ny orana dia mihitatra miparitaka hatraty amin'ny arabe ny rano maloto. Aiza hoaiza ny fandraisana andraikitra ho an'ireo zay avoakasiky n'izao zava-mitranga izao. Tsy afa-miala ny commune Ambonivohitra Mahajanga, ireo mpivarotra ary ny orinasa jirama fa tokotelo mamasana andro avokoa ireo. Raiky iny, zaka raiky iny, kabary hafa koa fahitatsika farao sary, fahitanareo farao koa kabary raiky mandalo amin'ny tanàna koa. Belobaka io akaikikaiky ny tanao croisement mandeha amin'ny commune Belobaka io, amin'ny sisin-dala io misy poteau raiky zay ao. Fa gravy fa ratsy satria le fil ny jirama zany fa commencé misy circuit amin'ny place io ao. Olo reo zao tsika mivola io koa fa latsaka ora io, olo reo fa tsy tafatory koa fa matonaly andro olo reo fa tsy tafatory. Reo fa mavozo olo, fa mavozo hoe tsô iretra atao tsika ty afaka andro matonaly be ty baba karakory atsika ndiaya. Iandro amonjy atsika fa kabary raha tika ianareo amin'ny jirama ao izy koa mba misy manenty lany zay mahita zany ataovy karaha telefôny arabo. Volano directeur anareo, volano le responsable hoe jerenareo kelytsika Belobaka fa olo reo ny ao ambory baba mavozo nento olo reo amitsika mivola zao. Tantarako aminareo ino le zaka misy amin'ny la place ty. Mitselatselatra ny herinaratra avy amin'ny reto fil ireto. Eto amin'ity andron-jirony jirama ity rehefa alina ny andro. Na ihany koa rehefa amin'ny fotoanany rotsakorana. Tsy fantatra ny antony fa matahotra mafy amin'ny loza mety hitranga teraka izany ny vahoaka. Eto amin'ny lalam-pirenena fahaefatra amin'ny sampalan-dalana mankany amin'ny commune Ambanivohitra Belobaka iny no misy azy io. Poteau mitselatselatra isaka tonga ny orana dia mitselatselatra be poteau io. Eto amin'ny akaiky ny Tibara Soavadia ty amin'ny alina zay tsy tafatory mihitsy noho n'izy le tratran'orana zany dia tena revudrevitra be mihitsy le izy. Tena matahotra zay sao dia mahay tranonay. Zavatra hitana eto zany raha fa mirehitra zany ty jiro ty sakalina mitselatselatra be zany jiro. Antoandro tsy maninona fa raha fa alina zany raha fa mirehitra le ampola zany tonga dia mitselatselatra jiro. Misy circuit le poteau rehefa amin'ny andro fahavaratra ohatran'izao. Ya isaky ny fahavaratra isan-taona dia misy circuit foana amin'le poteau. Mananontany ho an'ny mponina eto amin'ny manodidina ny loza. Raha sanatrika misy ny firehetany ity andron-jiro ity. Efa nampafantarina ny amin'izao zava-mitranga izao ihany koa ny avy ao anivo ny orinasa jiro sorany malagasy fa mbola tsy ary tonga teto ry zareo nanao ny asany. Nisy taona zay na plaza tamin'ny jirama fa ilaza ho avy ry zareo nefa ny hatramin'izao reo ohatrany mbola tsy tonga. Efa eo malatsaka eo anga. Zay zany fa nampafantatra ny jirama foana fa ohatrany modindro tseno le izy dia tsy fantatra hoe ahoana mbola tsisy vahaolana ziska hatramin'izao. Ary matetika zay kany mampilaza amin'ireo ampiasan'ny jirama mandalo sirandreo mandalo io tsy sendresira zany le resaka anay zany anabareo tsy maninona io tsy maninona. Move izy zany ka miandry misy loza iseho eto amin'ity toerana ity ny avy ao amin'ny orinasa jiro sorany malagasy vao andray andraikitra. Ewa zay le kabary question iny question fa anjaranareo mamaly azy anareo amin'ny jirama ao ry havako jerenareo le problème n'olo fa olo fa sahire courant ty moko io tsy somongay ko fa lany courant io ritiny pakalionao na voambelany. Zay le kabary misy fa mbola Belobaka foana eo atolotra moko ambadika fa misignaly koa karakory matsika tina ambarany apocalypse fa ho avy eo. Boka eo atsika miditra amin'ny apocalypse après vaovao ty fa atsika mikorana le zaka misy pompe vaky. Raha ty fa ela fa mandeha 1 an. Atsika mivola zao fa 1 an nambaran'olo tao Belobaka tao le kabary misy pompe vaky jusque nankia tsara retana teny jirama le kabary. Jereo koa hafa koa. Amanarivo ny litatra ny rano very fotsiny eto amin'ny lalam-pirenena fahaefatra commune Ambanivohitra Belobaka no ny fahavakisa ny fantsona mpitondra rano ho an'ny jirama. Efa ela be no nisian'io zavatra io fa mbola tsy ary nisy piasa avy ao amin'ny jirama tonga namany olana mandraka ety androany mitondra fanazavana ny mponina eto amin'ny manodidina. Problème misy resaka rano. Toerana ty zany misy teony jirama ato. Izy ty fa ela sy mbata zy fa tarango tamin'ny taona lasa zany izy io. Ka teneny zany piasan'ny jirama namboatra anazy io tsy etry amboarindreo zany le raha. Ary eto zany misy rano miandrona. Misy ravikazo latsaka aminazy dia maimbo mihitsy zany amin'ny toerana eto. Ny rano eto miboiboika tsy tapaka.
miparitaka mameno ny faritra maro mandolava misy fotaka mandrevo eto amin'ity toerana ity amin'izao fotoana misy fiantraikany amin'ny fotodrafitrasa mihitsy zany ankehitriny ho iatrany ny fanazavana raha ohatra ka mitohitoy koa zany izy ty mety animba ty lalagna ty zany le izy misy fiantraikany amin'ny lalagna zany izy ty raha ohatra ka tsy vita izy ty mampotika le lalagna efa ela be mihitsy zany raha tamin'ny taona lasa ho izy ty fa efa sy mboatran'izao ty toerana ty eto raha misy ny toerana mijaly rano eto mahajanga tampo-tanàna mifanohitra amin'izay indray ny eto belobaka rano very fotsiny mbola tsy mitsahatra ny manao antsoavo ho an'ny mpiasa ny jirama ny ponina eto amin'ny manodidina mba ho tonga anampina ny ofantsona vaky io zay le kabary jiaby nandalo tamin'ny tanàna nangonitsika nankia reny sasany to reny fa maro izy nandeha mantsana zay io moka izy koa fa mahatonala karaha tsy jiaby ndropoditsika fa le sasany le vaovao simesime reny to ndropoditsika karaha le mahazatra hoe radio télé ka mandefa vaovao simy koa fa mahatonaly olo jiaby fa manenty fa courage ok bas zay le kabary mandalo amin'ny tanàna fa anareo ameko numéro satria misy olo moko manontany hoe anareo journaliste kabary nandalo tamin'ny quartier net aty la olo anareo tsy hitanenty misy numéro roe reto ameko nanareo misy raiky telma raiky orange koa fa misy kabary mandalo amin'ny tanàna amin'ny quartier tsika amin'ny lala amin'ny place jiaby zay misy nanareo anareo fa mikaia misy raiky telma 34 16 509 01 34 16 509 01 misy koa raiky koa 32 95 825 49 32 95 825 49 anareo kaza mavozo anareo mikaia koa fa misy kabary mandalo aminanareo any ok veloma jiaby fa amaray koa tsika mitondra jijiafa koa iny koa kabary mandalo amin'ny tanàna koa amaray apocalypse boka eo avy eo misy fandarana miaraka amin'ny apocalypse aza misaraka amin'ny radio télé nakay fa manjary raha tia nankia